Samy nanana ny antony nahatonga azy ho beazina eo anivon'izay akany avoaka ny efa navoatra izay ireo tanora beazina ao anatin'ity akany ity. Misy amin'izy ireo ary ny tsy mahafoy ny akany na dia efa tokony hiala ao amin'izany fitoerana izany aza. Mandina ny 400 sy 500 taona ny salantaonan'ireo ankizy eo anivon'ny akany avoaka faravohitra. Misy koa nefa ny mahatratra 800 taona ary mitoe-jaza amin'izao. Izay izao manana ankizy vavy bevoka ho teraka amin'ity semaine ity. Misy voateraka izany eo jusqu'à 18 ans. Bevoka izy efa mananjanaka, mbola izy telo mianaka ve izany ho averina eny amoron-dalana. Tsy maintsy izany izay mieritreritra hoe aiza izy no andeha tena mba tsy hifirenena intsony. Na dia efa tokony hiala eny amin'ny akany avoaka aza ity vehivavy ity dia nangataka ny mbola hijanona ao. Tonga natao amin'ny akany avoaka toko dia miendrika indray amin'ny lasa kitazona rovo. Dia efa voatsara? Dia efa afaka ara-dalàna mihitsy. Fa nangataka fitsangonana ao amin'ny akany aho mba hivoara ny fiainana telo mianaka satria teny sisin-dalàna koa izay no matory. Satria misy mba mahasoana telo mianaka. Tombontsoa moa izany dia sady mahay asa tanana izay aho mba mianatra ny zanako. Ny fanendrikendrehana ihany koa no nahatonga ity tovavy iray hafa ity ny sazy ary napetraka tao amin'ny akany avoko. Faniriany fony mbola kely ny ho lasa pôlisy. Fa voaka soma tsara tamin'ny akany avoka anao vitany sazy dia inona ny zavatra eritreretinao sy mba tianao ataony aorina? Fa inona ilay zavatra tianao atao? Mariana fa misa valy ireo mpanabe eo anivon'ny akany avoko ary misy ihany koa ireo olona tsara sitrapo manampy azy ireo.